La 4G Batelma vous présente Nivava. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivava. Voasambotra ny tambazotra tomponantoka tamin'ny famoahana ny lazahadana amin'ny sokajy any bakalorea 2024 no minisitra tompon'andraikitra tamin'ity androany ity. Nandraisana fepetra avy hatrany ihany koa ny tsy fahatombanana toy ny teny amin'ny LTP alarobia. Horaisin'ny fanjakana antanana avokoa ny mahakasika ireo tompona tany sy tanimbary ary ireo manana asa voakidikitika amin'ny fananganana tanamasoandro amin'ireo komuna voakasika izany. Anomboka ny fanonerana ny vola azy ireo, ankoatrin'izay lahara-pahamehana ihany koa ny fanomezana asa sy ny fanazahoany izy ireo trano fonenana amin'ny fanorenana ho atao. Niverina nahazoana ny ariary nanomboka ny faraparan'ny volana septambra teo iny ka hatramin'izao raha toa ka nahitana fiakarany mahery ny 400,000 ariary izany raha oharina ny euro teo aloha. Amin'izao fotoana izao mandidina ny 4,000 ariary ny euro ray. No tanterana nanomboka androany ny fanamarihana ny herinandro ny kakao eto Madagasikara. Ny fampahafantarana ny teboka mampiavaka ny kakao malagasy indrindra ny tsirony no nisongadina amin'izany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, nilava ny fitsarana tany Tunisia ny fangatahana fahafahana vonjimaika ny kandida filoham-pirenena any an-toerana Nabil Kabouri. Ny tenany izay isan'ny kandida amin'ny fiodinana faharoa izay ho tanterahana afaka 2 herinandro. Ny adidinin'ireo avy hatrany. Finaritra topoko lasy topoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Koltivika Manasanoary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vaovao dia voasambotra ny tambazotra tomponantoka tamin'ny famoahana ny lazahadina ho an'ny sokajy ny bakalorea 2024 ho ny minisitra tompon'andraikitra. Nandraisana fepetra ihany koa ny tsy fahatombanana toy ny teny amin'ny LTP alarobia. Fanadiny Yves Richard. Tsy tontosatra amin'ny farany taranja fizika sy mio an'ny LTP na lycée technique professionnel alarobia ao anatin'ny andro faharoa ny fanadina mpanjakana bakalorea androany. Ny famadika tamin'ny taranja hafa ny lazahadina tonga teny an-toerana ka antony nampikorotana ny mpanala fanadinana raha ny fanazavana. Zay zany tsy tokony anao fizika androany dia saika hoe anao an'izay fa tsy tonga an'izay ilay izy fa lasa français an'izay hono dia ry jaorna ireo mitokony eo tsy afaka manao any izay, tsy afaka manao fizika, tsy afaka manao an'ilay baka nefa tokony any izay, tokony anao an'io an'io. Na dia teo aza ny fientanam-po samihafa, nanaiky ny fandaminana ny mpianatra taorian'ny fifampiresahana, nandraisana fepetra taorian'izay ny tsy fahatombanana ka fantatra fa hemotra rahampitso ny fanatanterahana ny taranja fizika simi. Ho an'ny mpianatra manokana ao amin'ny lycée technique alarobia, ireo mpianatra rehetra izay nanala bakalorea tao amin'izany lycée technique izany. Manainganareo koa ho tony tsara ary anohy ny fanadinana. Rahampitso tolakandro no anaovana ny fanadinana fizika chimie izay tokony natao androany maraina ka tsy totosa izany. Nampiasaina avy hatrany ihany koa ny sujet de garde na ny lazahadina fiandry manoloana ny fisiany ny fuite de sujet ho an'ny bakalorea sokajy hoy ny minisitra androany. Voasambotra ihany koa ambonin'izay ny tambazotra tomponantoka tamin'ny famoahana ny lazahadina. Na ny mpampianatra izany na ny mpianatra dia efa voasambotra avokoa ary efa eny anatin'ny gendarmerie pirenena zany ny enquête rehetra amin'izao tsika miteny izao. Ny fanaparitahana koa ny sujet anatin'ny réseaux sociaux dia efa nandraisana ihany koa fepetra zany amin'izao fotoana izao eo anivon'ny cybercriminalité. Miantso ny mpanala fanadinana ny tompon'andraikitra sy ny ray aman-dreny ho tony amin'ny tranga toy izao ny minisitra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety na mafisiny fa tsy maintsy horaisana ny fepetra tsy hiverena ny tranga toy izao. Horaisin'ny fanjakana tanana avokoa ny mahakasika ireo tompona tany sy tanimbary
ary izay manana asa voakitikitika amin'ny fananganana ny tanamasoandro amin'ireo commune voakasika izany anomboka araka izany ny fanonerana vola azy ireo miantarandriana. Miroso amin'izao fotoan'izao ny fidinana ifotony eny amin'ireo commune voakasika ny tetikasa tanamasoandro sy ny dingana fanesorana. Tsy alamaina ary hojereny fanjakana avokoa ny tombotsoan'ireo mponina voakasika. Isy ny fanonerana azy ireo amin'ny lafiny rehetra. Tompotany ianao na misy titra na tsisy titra na mpanamaintolany dia tsy maintsy raisina tanàna. Mpamboly ianao raisina tanàna. Ny mpamboly izay mbola tsy voakasika ny resaka fanotofana dia mitohy mamboly. Zay fanontaniana olona. Rehefa misy asa foronina mandritra ny fanotofana dia mena laram-pamehana ireo olona izay ao anatin'ny voakasika ao anatin'izany. Ilaina koa ny isan'ireo olona na vehivavy na lehilahy fa rehefa misy ny asa foronina ao anatin'ny fampiodinana amin'ny tanamasoandro na asa madinika tsy ilaina fiofanana manokana, tsy ilaina diplôma, dia atao laram-pahamehana ny fandraisana an'ireo olona izay voakasika vatana teo. Tsy maintsy misy foana ny olona izay voakasika amin'ny tetikasa fa nanao foto-drafitrasa eto tanana. Nanao androakady est sy nord-est tsika roanjato sy arivo mahery ny olona voakasika tao anatin'izany fa hitantsika hoe tombotsoa Antananarivo io anatin'izany. Nanao amin'ny bypass ny fidonana tamin'izany fotoan'izany maro ny tanimbary izay tsy maintsy voatotitra tao anatin'izany fa tombotsoa any Antananarivo mampisy maro. Mialohan'ny fanesorana isy ny taratasy sy fampiatsoana valoandro meloa alefa ny tompona andraikitra. Zavatra tsapa zany dia efa betsaka ireo olona izay mangetaheta hivarotra ny tanana. Maro zao tena voamaly mihitsy nisy olona roa tonga tao amin'ny doanay hoe izay mila vola ao procédure normale mihitsy no anaovanay an'ilay izy. Amin'ny procédure ny expropriation moa zany dia lalàna mihitsy mametra fa misy ny favarotana amin'ny raharaham-pihavanana asa amiable dia misy ny par voie d'expropriation. Dia le voie amiable zany izay rehefa mivoaka ny évaluation amen'ny commission d'évaluation dia manao acte de vente dia manosony le olona dia vita sy ny acte de vente satria isy guichet unique atao amin'io fa efatrandro orinan'iny dia afaka mandray vola le olona. Braam-panjakana raha ny fanazavana no atsangana voalohany araka ny vinana petraka. Ankoatra ny fisiany asa raety sy amin'ny alalan'ny fananganana ny tanamasoandro, vinavinaina morona asa hatramin'ny roety sy hafa ihany koa izany mandritra ny firoson'ny tetikasa. Tsy atraika amin'ny famokaram-bary sy ny fiakaran-drano ankilany fanotofana ho totosaina. Ka amin'ilay fampitomboana ny vokatra teo raha mikiteon'ity fotsiny miaraka amin'ny asa tsy miankina dia efa isy hatrany 300 000 kilohertz tonne vaovao ny vary noho ny fampiasana ny teknika hybride nanampiana an'ireo olona reo anatin'izany. Ka izay izaka izay hoe aritsika mampitombo no mampitombontsoa ny be sy ny maro dia tsy maintsy voakitika. Izay mba ilazana amin'ilay olona hoe tsy voatery hoe dia eo ihany tsika no amokatra vary akory voeto Antananarivo. Izay zany resaka. Namafisy ny didim-pitondrana 724 240 ny fa 4 ny volana aogositra 724 raha tsy ahivona fa fanasoavam-bahoaka ny tetikasa tanamasoandro Antananarivo izay hipoka amin'izao fotoan'izao sy efa rakotra tanàna avokoa. Fampielezan-kevitra dia nanana ny programa ny FLO Andry Rajoely ny fanaovana ny tanamasoandro. Betsaka ny andro hoe ho avy sa tsy ho avy. Ny sasany moa ny sasany dia hoe tsy isy tia kabana tena napokaty ankehitriny tonga ny fotoana anaovana an'izany tanàna vaovao zany. Tany dia efa nisy any fifampiresahana, tany propaganda tany dia tany fanomezana hoe tsy maintsy hojerena ianareo rehetra izay voakasika. Ka amin'ity dia ny sohiombona ny soan'ny be sy ny maro jerevantsika. Ilaina ny fanoherana fa saingy kosa ny manotra botolo angamba tsy mety ka sanatria hoe satria tetikasany ihany io dia tsy metimety aminay dia toerinay na hoanina tsy hoanina. Izay ngamba ny ataoko fa tsy tokony hiditra amin'izay tsontsika vahoaka. Misy ilay logements sociaux izay tokony hisitrahan'ireo vahoaka eny fotondreo. Ataoko fa zava-dehibe ny zavatra sany dia mitarika sady ny sainy tsirairay mba tsy ho voarebireby amin'ny resaka politika itsontsika fa ndao hijery ny tena fampandrosoana
ho an'ny tanàna iarahantsika manana. Ministera maro no manana andraikitra amin'ny fanatanterahana ny asa. Izan'izany ministera fanajariana ny tany, toeram-ponenana ary ny asa vaventy izay miandraikitra ny fanajariana ny foto-drafitrasa. Ministera ny fambolena izay misana ny tombotsoan'ny mpampiasa rano sy ny tany. Ministera ny mponina mijery ny fandraisana ny tanana ireo vahoaka sy ny maro hafa. Ny fitsetsehman'ny lakan-drano, ny fisian'ny fanondrerana tsy ara-dalàna etsero eto Antananarivo no miteraka ny fiakaran'ny rano raha ny fanazavan'ireo tompon'andraikitra. Ankoatr'izay ny fitombon'ny mponina be loatra izay tsy mifanaraka intsony amin'ny foto-drafitrasa misy. Miantarindriana avatra. Betsaka ireo toerana teto andrenivohitra nahitana fiakaran-drano noho ny forontsakin'ny orana omaly. Teboka maro no anton'izay raha ny fanazavana. Lehibe indrindra amin'izany ny fako mameno ny lakan-drano sy ny fanondrenana tsy ara-dalàna etsero. Canalisation eto amintsika izay mandeha any anivon'ny fokontany dia ireny no mbola tsentsana ka mahatonga ny rano tsy afaka mivarona mandeha makany amin'ny lalan-drano izay afaka isotoman'ny station de pompage ny ampipa amin'ireo rano miantrana eto an-drenivohitra ka ahafahan'ny station de pompage ny ampipa azy mamarina azy amin'ny canal Andretany. Ny station de pompage ny ampipa efa navaozina rehefa miasa tsara daholo. Ny canal Andretany efa misy koa ny fanadiovana natao ary misy fanadiovana natao periodiquement. Fa ny zavatra tena misy dia isika vahoaka eraky ny fokontany izay misy an'ireny lalan-drano ireny dia mba hitandrina mba tsy handoto an'ireny lalan-drano ireny satria ny fako alefantsika anatin'ny lalan-drano manentsina azy dia mahatonga ny rano tsy mahita lalana andehanany. Hatramin'izay rehefa tonga ny orana dia monsieur foana ireny andraikitra ndretrarehetra le fiakaran-toer drano satria izao ohatra fotsiny hoe fanariana fako any amin'ny lakan-drano ny fanotofana tany amin'ny tsy araka ny tokony ho izy ny fanondrenana any anaty amin'ny Besarety iny misy manorina trano anaty lakan-drano izany rehetrarehetra izany dia mbola mila reniny fitondram-panjakana amin'izao fotoana. Misy fanamboarana amin'izao fotoana nefa mbola misy ihany izay tena aloha jerena tsara mihitsy fa io tsy vita hoe amboarina azy io tsy lalana itsy dia tonga dia amboarina amin'ny araka ny règle de l'art zany dia atao ny lalana dia atao ny canalisation dia afaka le tondra-drano tsy hoe atao ohatra atao ny lakan-drano manaraka ny lalan'ny Besarety dia afaka ny tondra-drano ny Besarety fineny ambany dia araka ny teniko aminao teo iny lakan-drano indrindra Besarety misy manorina trano any anatiny. Ankoatr'izay tsy mifanaraka intsony amin'ny fitombon'ny mponina ny foto-drafitrasa misy isan'izany lakan-drano. Arika ny fanadihadiana natao mikasika ny tanan-dehibe natao an'ny mponina miisa 3 ka hatramin'ny 5 hetsy ny fivariana ny rano misy amin'izao fotoana izao nefa eto amin'ny faritra Analamanga araka ny nivoaka tamin'ny RGPH 3 dia ahitana mponina 1,903 isaky ny kilometatra tora-droa izany hoe eo amin'ny 10 hetsy sy 2 tapitrisa eo amin'izao fotoana izao ny mponina eto Antananarivo renivohitra. Vokany tsy ampy ireo lakan-drano misy manamafy olana io ny fitombon'ny mponina eto andrenivohitra. I Antananarivo izay fahatelo aingam-pitombon'ny mponina indrindra aty Afrika ary voalaza fa mitombo avy roeny isaky ny 10 ka hatramin'ny 15 taona ny mponina. Eo ihany koa ny fanorenana tsy ara-dalàna. Fitopolo isan-jato ny tranom-ponenany eto andrenivohitra tsy manaraka amin'ny fenitra ny ankamaroany araka ny antotanisa nandritra ny fanadihadiana tamin'ny famolavolana ny vina IOM. Fanamboaran-dalana dia fanampiana sy fanatsarana an'ireo réseau d'assainissement aty aloha fa ny réseau d'assainissement any anatin'ny fokontany kosa izany dia mba hanjarantsika vahoaka sy ny fokontany isanisa no mikajy azy ireny manadio azy ireny dia mikajy mba tsy hisiny le fahatsetsehana dia mba tsy hisiny le rano miakatra indray. Tiana apetraka koa hoe tsara isika mianatra raha mikajy izay soananana iombonana. Misy ny fanamboarana efa natao zavatra hita nefa matetika ohatran'ny hoe rehefa vita le lalana vita le dalina dia samy miverina eny ambony dalina ihany ny mpivarotra miverina eny ambony dalina ihany ny hotely isan-karazany dia ireny olona ireny nefa izany ny fako alefan'ireny olona ireny anatin'ilay dalina dia mety hanentsina azy.
Ny fananganana tanàna vaovao araka izany no vahaolana goavana. Efa nisy ny taona 2007 ny tetikasa sy vinavina fanamboarana sy fanajariana no kasain'ireo manam-pahaizana sy teknisianina ho tanterana tao anatin'ny 2020 taona saingy very anjavony izany. Etsakela mikasika ny foto-drafitr'asa toto-sain'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Mbola misy ireo dingana manaraka hijerena tanteraka ny mikasika ny lakan-drano ireo, isan'izany ny OP-sarety izay tafiditra amin'ny tetikasa PIAA na ny programme intégré d'assainissement d'Antananarivo. Manampitrotraka ireo ny tsy fandraisana anjaran'ny komina Antananarivo renivohitra, ny tazam-potsiny ireo fako, ny vangongo tamin'ny lakan-drano sy ireo fanorenana tsy ara-dalàna. Natsahatra ny paka ny fanenjehana ny LEDAF teo aloha amin'ny ministeran'ny aditany tamin'ny raharaha fanodikodiana volam-panjakana tamina tsenam-barom-panjakana tamin'ity ministera ity ny taona 2024 ifarana ny zoma ho avy zao ny andian'ny fahatelo amin'ny fampiakarana fampanoavana eo anivon'ny paka 67 hectare Arsona Angry. Natsahatra ny PAK ny fanenjehana ilay dafy teo aloha tao amin'ny ministeran'ny aditany tamin'ny raharaha fanodikodiana-mbola-panjakana amin'ny tentina 700 tapitrisa ariary tamina tsenam-barom-panjakana tao amin'ity ministera ity ny taona 2024. Ny tsy fahatongavan'ny vavolombelona fototra ny atrika ny fampanoavana no isan'ny antony nampitsarana ny fanenjehana azy raha ny loharanom-baovao voaray. Raha fanaovana vola sandoka sy fikamanan-jolay roa samihafa no nandalo fampanoavana teo anivon'ny PAK tamin'ity androany ity, izay nahavoarory olona miisa 20 izay samy no tanana amponjavonjo maika avokoa, izay mbola ao anatin'ny ady-hevitra nateraka amin'izao ora nolorana anao ny vaovao izao. Raha fanaparam-pahefana sy famotsim-bola miampiraharaha osoka ary fanodikodonam-bola-panjakana kosa no andalo eny amin'ny PAK raha ampitso alakamisy. Ary raha fanodikodonam-bola-panjakana miampifanondranana entana voararan'ny lalàna, hiditra eto Madagasikara sy fanafarana rongony no andalo fampanoavana eny amin'ny PAK ny andron'ny zoma faha 4 oktobra ho avy izao, izay andro mamarana indray ny andian'ny fahatelo amin'ny fampakarana fampanoavana eny amin'ny PAK amin'ity taona ity. Hatreto mbola tsy fantatra ny fotoana iakaran'ireo ambaran'ny mpanara-baovao ho trondro vaventy toa ny Rajaonambola sy Razay Mamonjy Claudine, izay mpanolontsain'ny filoha teo aloha Rajaonarabampianina hery fampanoavana indray etỳ anivon'ny PAK 67 hectare amin'ireo raharaha fanodikodiana-mbola-panjakana mahavoarory azy ireo. Andro faharoa tamin'ny fidinana ifotana nataon'ny candidat IRK na Énergie Citoyenne ny boribory-tany fahatelo indray ny tsidihany sy ireo mpiara-miasa amin'ny hijerena vahaolana ho an'ireo mponina. Fanadina. Taorian'ny fitsidihana ny boribory-tany voalohany omaly, ny toy androany ny fidinana ifotana nataon'ny candidat avy amin'ny IRK eto amin'ny commune Antananarivo renivohitra, Naina Andria Citoyenne, ny aino, ny taraina sy ny etaetan'ireo mponina teto amin'ny boribory-tany fahatelo. Tsy nadalina le olona nadalina manarfa zay tena etaetany mba andavana le alina zany le dalina mila lavana kely alalininy dia mba amboariny tianay ty mba atao mpaviotsany eny amin'ny arabe zay ny etaetanay. Zay zay manana olana be aty amin'ny faritra misy anay Antsakely be sarety efa atao fotsiny zao vao latsaka indray mandeha ny orana dia efa difotra Antsakely efa misy ataoko hoe tsabona angambany efa misy ihany zao fa mety hoe mbola tsy fantatray ihany angambany isan'ny atotanisa atao ihany na président ny revidio ary manadio tsy mahavita satria kely loatra le anetsika hoentina miasa fa noho izany dia mba mila fiara-miasa aminao zay. Tena problemanay aty dia ny tatatra sy ny loto any ambony ihany manaro fako dia ny tatatra le rina le fako dia aty aminay aty daholo ny fantatra le rano maloto sy ny anina rehetrarehetra manjaka na voalavo na le loto ny tena tsy laitra aloha e. Taorian'ny fahitana ny fahasahiranan'ireo mponina nanambara ny candidat fa isy ny fepetra manokana ho raisina mahakasika ny fanadiovana ireo lakan-drano. Voaorana kely iny fotsiny dia efa difotra ny ranontsika dia efa ny asa aloha efa ho avy satria ny kanala tsy maintsy diovintsika aingana sy lalana diovina fa aloha ny tanora eto ihany no ampiasaintsika anadio ny lalana sy anadio ny kanala izay voalohany fa rehefa tonga ny fotoana dia tsy maintsy alalinina ny kanala tsy ampy ny kanala zao efa marokorotry fa dia izay aloha no enjehana satria ny orana efa ho avy efa tonga izy omaly fa aloha diovina aingana aloha ny kanala enjehana. Ankoatra izay nanambara ihany koa ity candidat be ny tanàna eto amin'ny commune Antananarivo renivohitra ity fa isy ny fanatsarana ho raisina ho an'ny tsenan'Andravoahangy. Ny fivarotana eto Antananarivo izay mampiroboroboana Antananarivo kanefa nandalo tamin'ilay tsena teo dia korotana tanteraka
ny olona tokony afaka mivarotra amin'io tsena io rehefa tonga ny andron'ny tsena ary amin'ny tsena hafa ary tokony misy lalana tapahana ho atokana ho an'ny mpivarotra fa zay lalana hatongavanao dia tokony azo idirana ny tômôbilina sy andehanan'ny olona fa raha ny tômôbilina miditra anaty tsena sy ny tsena mandeha any an-dalana dia korotana tanteraka tsisy azo andalovana mihitsiny. Ny tsena tsy afaka miroborobo, ny tômôbilina tsy afaka mandeha, ny olona andeha hiasa tafahitsika anaty bus dia korotana ny tanàna. Fa zay angamba ny zavatra ilayntsika voalohany mandamina an'io. Ho an'ny androny androany tao amin'ny boriboritany fahatelo ny kandida naina Andriatsitohaina niaraka tamin'ireo mpiara-miasa amin'ny akaiky. Isan'ny notsidiany tamin'izany teto amin'ny tsenan'Andravoahangy, Mahavoky, Besarety ary ny farana teny Ampandrana. Tsy azon'ny kandida ataony manao endrika dokam-barotra mandritry izao vanim-potoana mialohan'ny fampelezan-kevitra izao. Teboka telo kosa no azon'izy ireo atao. Ny antsipiriana zay entiny ao arivo aloha. Fifidianana manakaiky ny vahoaka ny fotony ny fifidianana kominaly ny 17 Novambra izao. Ao anatin'ny vanim-potoana fiomanana mialohan'ny fampelezan-kevitra isika amin'izao fotoana izao. Teboka maromaro no azon'ny kandida atao ao anatin'ity vanim-potoana fiomanana mialohan'ny fampelezan-kevitra ity. Azo atao zany ao anatin'izao vanim-potoana fiomanana mialohan'ny fampelezan-kevitra zao dia ireto avy. Voalohany dia ny fanambarana ny maha-kandida anao amin'ny fifidianana zay ohatrehina na be ny tanàna io na ny mpanombontsaina. Faharoa ny fanazavana ny vinam-piarahamonina na ny programan'asa zay eritreretinao fa hitondrana ny commune rehefa rahatrizay ka lany ianao. Ary ny fahatelo farany dia ny fahafahana manangana sahady dia n'izao ireo komity mpanohana na ny comité de soutien zay hanampy sy iandraikitra ny fampelezan-kevitra ao rehefa tonga ny fotoana ny fampelezan-kevitra. Raha ny fanazavana trany ao anatin'ny pré-campagne isika izao, afaka mamorona vahoaka ireo kandida fa 5 000 fahazahoan-dalana eny anivo ny solon-tena-mpanjakana eny fotony. Tsy azo atao ankilany ny manao endrika ho dokam-barotra raha ny nambarany sy hatrany. Tsy tokony ho variana ao anatin'ny fifandrafesany sy fanenjehana ny zava-misy ao anatin'ny fampelezan-kevitra tahaka izao, fa tokony iseho ny fifandaminana indrindra fa ny fampisehoana ny maharay aman-dreny ny ben'ny tanàna amin'ny fitoamana ny olona hifidy azy mandritra ny androm-pifidianana. Ary ireo kandida mpifaninana dia saika olona mpiaramonina, olona mifankalala ka atahorana tokoa ary ahina raha tsy mitandrina atsika satria mety ho lasa ny ady hevitra amin'ny fanaratsiana amin'ny fiainan'olona andavanandro, ny vie privée zany raha ohatra ka tsy mitandrina atsika. Ka zay indrindra no anaovana antsoavo zahay ato amin'ny CFM mba hitandrovantsika toy ny anak'Andriamaso ny fihavanana, ny firalahiana satria ny tanjona dia tokana hampandroso ny commune zay misy atsika. Dia tsy mahandro mihitsy ilay kandida fa alohany tena fifidianana dia efa manao propagande, efa manao zao reny zao dia efa tsy mety reny. Tsy fifanajana lalàna zany reny, tsy fifanajana lalàna reny ohatra fanaovana tsinitsinina n'ilay mpifidy ihany koa zany. Ambonin'izay zany raha ohatra te hanao mera tena azo antoka ianao ekenin'ny olona fa izy tokoa sy hoajaina sy ho tiavina dia manana koa toetra anankiray ahafahanao miara-miaina amin'ireo vahoakanao reo ampisehoanao fa hoe za dia olona azonareo antoka, azonareo resahana, tsara ny toetrako, azo atao ny miankina amiko. Fa raha ohatra zany araka ny tentsika teo zany hoe raha misy mera mandika lalàna sahady no aminao fomba tsy mendrika dia ahoana moa ny afahanao mahatoky sy miaraka amin'io mera io. Anomboka ny talata fahadimy ny volana Novambra izao amin'ny enora maraina araka izany ny fampelezan-kevitra amin'ity fifidianana kominaly ity. Lamina raha oharina tamin'ny fifidianana filoham-pirenena tsosaina farany teo ny fanatanterahany mpanao gazety ny asany nandritry ny fifidianana solombavambahoaka araka ny tatitra izay nataon'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny Haino Vakijery eo anivon'ny tetika sa Peve Yves Richard. Ny atsara raha oharina tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo ny fanatanterahany mpanao gazety ny asany nandritra ny fifidianana solombavambahoaka farany.
Isan'ny nahitana fivoarana ny lafy ny fitateram-baovao ao anatin'ny fametrana ny fitoniana sy ny tsy fitanilana araky ny tanjony tetika SAPEV na ny projet d'appui à la prévention et la gestion de conflits et violences potentielles liées aux élections à Madagascar. Isan'ny tokony omena vahana hatrany ankilany ny fandarana momba ny ady-hevitra ho fanomezam-baovao feno ny olom-pirenena. Ny mahatsara fanaovana débat dia satria rehefa mifampiresy vitan'ny fifampiresahana, rehefa ohatra ka mifampiresaka reo mpanao politika sy izay mpisehatra amin'ny fifidianana ohatra hoe miaraka amin'ny CENI, miaraka amin'ny olom-pirenena, rehefa miresaka izy ireo dia mazava kokoa ao an-tsaininay olona mpanjifa vaovao ny enjeu mikasika an'izay fifidianana izay. Raha ohatra mantsy ka tsy miresaka ny vaovao, raha ohatra ka tsy miresaka izay ny mpanao gazety dia mihena ny fahafantaran'ny olona ny mikasika an'izay fifidianana izay ary tsy ho hitany mihitsy inona moa ny andeha antony fifidianako. Dia ny fandraisana anjara ny mpanao gazety izany anisan'ny fandraisana anjara dia izay mampisehatra ny olona rehetrarehetra eo amin'ny plateau an'izay dia miresaka manao débat. Ny ompana betsaka tamin'ny fampahafantarana ny toeran'ny haino vaky jery indrindra ny mpanao gazety amin'ny fifidianana ny ady-hevitra izay natao teny Ankorondrano nentina namarana ny tetika SAPEV eto Madagasikara. Ampatsahivana ny tompona haino aman-jery indrindra ny hitazomana ny mpanao gazety ny etika sy deontolojia mandritra ny fanatanterahana ny fifidianana izay fandimby eto Madagasikara. Io no isan'ny tanjona amin'ny tetika SAPEV. Tonga tamin'ny fotoana ny dokavarotra isika aorianan'izay ny atatsika mahakasika ny pesta any Ankazobe. Eo ihany koa ny andraisantsika vahiny izay avy eo anivon'ny PRECAS Ankady Fotsy rehefa avy eo ary. Eo ambany fiahin'ny filoham-pirenena malagasy Andriamatoa Andry Rajoelina, eo ambany fitantanany lehiben'ny gouvernemanta malagasy Christian Tsay, ny ministera amin'ny fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy dia manasa antsika hanatrika amin'ny fikoanan-drom-pirenena momba ny tanàn-dehibe andiha ny fahatelo izay ho tontosaina ny 7 hatramin'ny 9 oktobra 2024 avy izao ao amin'ny village voaran-dotam-penaka. Loha hevitra hodinihana amin'izany la ville levée de l'émergence de Madagascar. Tsy misy vidim-pidirana. Attention, on ouvre. Action! Pour ma maison, j'ai toujours confiance en Batimax. Et hop, je profite de cette immense occasion. Super! Plus de cadeaux surprises pour des achats en lot. Chez Batimax, on déstocke de 30 à 70% sur des milliers d'articles. Que demander de mieux? Offre valable jusqu'à épuisement de stock de notre showroom. Batimax, la qualité au meilleur prix. Briquet Bic. Comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic. Comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Seconde mianto tellement miaraka mora 500 mahazo antso 10 ariary 20 SMS sina 20 mégaoctets internet en vidiny 10 ariary mondy sindriny dièse 322 étoile 20 dièse. Stylo Bic Cristal. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra na any am-piasana na any am-pianarana. Naiza ny ampiasanao azy, azo antoka hatrany. Mateza ary tsy mora simba. Stylo Bic Cristal, maharitra. S'il vous plaît, il faut signer. Est-ce que j'ai vraiment l'air d'une menace? Oh, faut pas m'en vouloir. Procédure de sécurité. S'il vous plaît. Ah, pardon.
Je vous remercie. Je vous en prie. Ah, ça c'est pas cool. Pourquoi l'ascenseur 6 est en panne? On dirait qu'il est bloqué. C'est coincé. Ne m'approchez pas. Personne ne m'approche. J'essaie de vous battre, compris? Very eto amin'ny fampalalam-bavao isika. Namoaka fanambarana omaly ny Amnesty International fa mendrika ary mizotra ho any amin'ny fanajana tanteraka ny zon'olombelona fepetra nambaran'ny filoha Andry Rajoelina tany Fianarantsoa farany teo Rarisona Andry. Mendrika ary mizotra tanteraka ho amin'ny fanajana tanteraka ny zon'olombelona ny fepetra nambaran'ny filohan'ny Repoblika Rajoelina Andry tany Fianarantsoa ny 17 ny volana septambra lasa teo amin'ny hanomezana famotsora-keloka faobe ireo gadra miankina amin'ny heloka vitany. Hoy ny Amnesty International araka ny fanambarana navoaka no omaly voalohan'ny volana Oktobra. Nambaran'ny Amnesty International ao anatin'ity fanambarana ity ihany koa fa mahatsapa ny fahateren'ny fonja eto Madagasikara ny gouvernemanta malagasy manoloana ny fisihana voafonja manalo mbola tsy nandalo fitsarana taona maro mahatonga andray io fepetra io ny filoham-pirenena malagasy. Tokony afainganina ny fanatanterahana ny fanapahan-kevitra ho hatrany ity fanambarana ity no io fahateren'ny voafonja any amponja io izay fototry ny tsy fanajanany zon'ireo voafonja ireo. Lafim-baovao hafa kosa indray niverina nahazo aina ny ariary nanomboka ny faraparan'ny volana septambra teo izy ka hatramin'ny izao raha tokana ahitana fiakarany maherin'ny 107,000 ariary oharina tamin'ny euro izany teo aloha amin'izao fotoana izao manodidina ny 4,000 ariary ny euro ray. Miantarandriana. Tsy nitsaniakatra ny lanjany ariary nanomboka ny faraparan'ny volana septambra teo ka hatramin'izao. Izany hoe raha tokana nanika ny 27,700 ariary ny euro ny volana septambra teo iny. Ny anazo aina hatrany izany nanomboka ny 17 ny volana septambra ka hatramin'izao araka ny tarehimarika navoakan'ny Banky Foibe Madagasikara 15 septambra 2024 17,400 ariary ny euro. Niovy zany ary lasa 77,000 ariary ny euro ny 17 ny volana septambra. Ny toy ny fahazony aina ka nanomboka ny fiandohan'ity volana oktobra ity nanodidina ny 4,000 ariary ny euro. Maro ny fiatraikan'izany indrindra eo amin'ny tontolon'ny fandraharana sy ny varotra, isan'izany ny vidin'entana eny an-tsena sy ny maro hafa. Tsy ahivina, isan'ny nambaran'ny mpitondra ny fijerena mikasika ny sandany ariary io araka ny filan-kevitra minisitra Lasiny. No tanterana nanomboka androany fanamariana ny herinandron'ny kakao eto Madagasikara. Ny fampafantarana ny teboka mampiavaka ny kakao malagasy indrindra ny tsirony no asongadina amin'izany Yves Richard. 7,000 taonina isan-taona ny vokatra kakao eto Madagasikara. Fambolena taon'ny fianakaviana tantsaha 5,900 isan-jato ny vokatra izay andiana sava amin'ny ankapobeny. Mbola ambany ankilan'ny tapamokarana raha oharina amin'ny firenen-kafa mpamokatra kakao. Saingy voasokajy ho isan-tsara indrindra maneran-tany ny kakao malagasy no ny antony maro. Tadio tsara fa ny kakao rehetra tonga aty amintsika tsy nitsirotsirotsy foana teto fa noentina avy any Amerika, avy any Afrika. Misy kakao zany mitovy amin'ny antsika mihitsy. Any fa nambolena teto. Fa no ny tanitsika matsiro be natonga ny kakao antsika anisan'ny tsara indrindra eran'izao tontolo izao. Zany hoe par rapport amin'ny chocolat zany rehefa izy le vokatra par rapport amin'ny chocolat eran'izao tontolo izao antsika mbola tsara indrindra hatreto aloha. Nosokafana nanomboka androany teny anjo ny herinandro ny kakao, ampahafantarina tsara eny an-toerana mandritry ny herinandro arak'izany, ny dingana nolalova ny kakao malagasy. Nanomboka ny dira Madagasikara tao anatin'ny fikambanana ny iraisam-pirenena mikasika ny kakao ICCOC ny volana Desambra 2022 sy ny nahazoana ny sokajy label fine manamarika ny vokatra voajanahary manana ny mari-pamantarana bio. Manavahiny sampana fampalalam-baovao amin'ity alina ity tsisa fandriamatora Adanoara Julien izay tompony andraikitra amin'ny anivony prekaisa ankady fotsy miarapanao tonga soa eto amin'ny plateauan'ny Cool TV. Inona ary ny maresaka sy fiomanana aminareo amin'izao prekaisa ankady fotsy amin'izao fotoana izao?
voalohany indrindra aloha dia faly miaraba nisy atokantrano zany ny PKS atokady fotsy ary mirary ny sosoa rehetra ho an'ny daholobe. Ny PKS akady fotsy zany dia manomana fanadinam-panjakana indray, dia ny voalohany amin'izany dia ny faradoboka ho an'ny gendarme. Betsaka nanontany sy nandefa antso an-tarby moa hoe atao le faradoboka ny gendarme, dia nanao zay amin'ny lahy sy ny vavy zany dia afaka manao an'io gendarme io daholo dia niveau bac zany. Ny lahy zany zay anao gendarme dia 2 metatra sy 80 1m68 ary 20 ka hatramin'ny 30 taona, ary ny vavy zay anao gendarme kosa dia 2 metatra sy 30 1m63 ary 20 ka hatramin'ny 29 taona. Ny farafananterana dossier amin'izy io zany dia amin'ny 23 octobre ka tsara dia mihetsiketsika dian'izao satria mandeha be le fotoana indrindra ka raha mbola haka diplôme. Dia ny concours mantsy dia amin'ny 23 novembre. Faharoa manarak'izay dia ao ny agent de police zany zay niveau BPC, ao koa ny inspecteur de police niveau bac, ary koa ny greffier de niveau bac. Reo zany dia 3e vague reo rehetrarehetra eo amin'izao fotoana zao, ny agent de police BPC dia ny inspecteur de police bac ary ny greffier de bac. Nefa tsara koa dia mampiomana dian'izao reo zay anao enam satria efa nomboka amin'ny première vague amin'ny farany octobre zao, miaraka amin'ny 3e vague ny magistrat. Aiza ho aiza moa zany zao ny PKS akady fotsy zany satria malalaka zany hoe akady fotsy zany dia aiza ho aiza tsara akady fotsy ao. Ny PKS akady fotsy dia eo ambanin'ny Shell, eo akaikin'ny centre de santé Manamposo, misy banderole eo misy plaque ngeza be. Na avy aty ambany indray ty atameny ianao dia eo ambony kelin'ny hectare, eo amin'ny 10 metatra eo, zay misy ny PKS akady fotsy. Ahoana kosa ary ny hoe ny fomba azahoananareo? Ny telefôna azahoana amin'ny PKS akady fotsy dia 033 85 788 55 33 85 788 55 na 034 50 012 05 034 50 012 05. Manahoana kosa ny avantage hoe ny olona hoe mpianatra ao aminareo amin'ny PKS akady fotsy izy mianatra, inona ny tombontsoa ho azony? Ny PKS akady fotsy rehefa manomana fanadiram-panjakana dia qualité fa tsy commerce. Zany hoe ny ao aminay zao dia mpampianatra anankitelo manao taranja frantsay, mampianatra telo frantsay sy ny momba français rehetrarehetra amin'ny mpianatra, satria eo zany ny lesoka hitanay rehefa manao concours ny mpianatra. Dia izay hatramin'izay dia misy hoe taranja anankiray farafaratsy ny 2 mpampianatra na 3 mpampianatra amin'ny taranja zay hitanay fa tena lesoka zany. Afaka amafisinao avy amin'ity aparanantsika anazy ny zavatra hoe tena homaninareo amin'ny PKS akady fotsy? Ny teny homanina zany amin'izao fotoana zao dia ny faradoboka ny gendarme zay hiditra amin'ny 7 octobre amin'ny latsinainy zao daholo, ny gendarme lana vavy, ny agent de police lana vavy, ny inspecteur de police lana vavy, greffier na lana vavy, fa ny enam sy ny magistrat dia miandry amin'ny farany octobre zany no miditra. Fa reto kosa le lazaina teo gendarme sy ny police teo dia amin'ny 7 octobre amin'ny latsinainy zao ny fidirana. Tsara ianao raha manana an'izay diplôme niveau didiavina zay dia manomana le concours satria fiainana efa mafimafy ihany, ary ao amin'ny fanjakana dia sécurité d'emploi. Miditra ianao 20 taona na 12 taona tsy miala ianao raha tsy retraité, ary nefa kosa raha any amin'ny privé ianao tafiditra ianao androany mety voroaka ianao raha afakapitso. Dia zay mahatsara hoe dian'izao dia homaniny ny fiainanao satria fiainana miovaova ihany. Ankatrano vahiny teto amin'ny sampana fampalalam-baovao sy namen'ireo fanazavana mahakasika ny zavatra homaninareo amin'ny PKS akady fotsy. Sara tompoko. Zay ny amin'iny fa miditra ao anatin'ny vanim-potoana mampirongatra ny valinaretina peste isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Olona roa ny fantatra fa namony airy tao amin'ny distrika an'Ankazobe vokatry ny peste atody tarimo. Henri Florio. Olona roa no namony ny ainy vokatry ny valinaretina peste atody tarimo tao amin'ny CSB2 Fiadanana tao anatin'ny distrika ny Ankazobe. Tovolahy 40 taona nalevina tao am-pasandrazana tsy nahazahoana certificat de décès avy amin'ny mpitsabo no efa nitory ny valinaretina raha ny fanazavana. Etsy farany no nitarika ny fiparitany valinaretina peste tamin'ny fianakaviany. Mariana fa le ray mpianakaviana zany no narary dia tonga teny amin'ny tombo-pahasalamana
ary teo ny nafantarana hoe efa nisy zanany nalevina talohan'izy io tsy amperinandro akory dia teo ny nafantarana hoe pesta no nahazo azy mianaka tsy maintsy natao fanadiadiana tsy inona nidina teny fotony tompona andraikitra tao akazo be nanadiady ary teo koa ny nahitana olona anankiray ao anatin'ny fanerasera voan'ilay pesta ihany koa mariana treto aloha fa dia pesta atody tarimo no nahazo any izy telo mianaka zany raha diniana raha fehezina dia hoe pesta atody tarimo nahazo azy telo mianaka ny anankiroa mpianaka moa zany no nodomandry mampalahelo tokony anatina ny tombo-pahasalamana ny rehetra raha misy tranga mampiaya ary tokony anaraka ny toromarika ao aminy ihany koa nisy ny fepetra noraisin'ny tompon'andraikitra isan-tokony makasika le fasana nandevenana ireo olona voan'ny pesta ireo ary zay indrindra ny antony anaovantsika n'izao antso izao ny aminy hoe aza dinoana fa ny aretina pesta misy ary amin'izao vanim-potoana zao no mampirongatra azy dia ilana fandraisana fepetra ny fepetra voalohany dia ny hoe raha misy trangana aretina efa resahantsika foany zany ohatra hoe misy atody tarimo ny olona ray manatona tombo-pahasalamana aza manao dokotera tena ary za amin'ity ity iteny mihitsy ny aminy hoe fadio ny mandeha amin'ny mpitsabo ny entim-paharazana amin'izao tsika miteny zao zany dia nandray fepetra ny teny akazo be io tsy ny ministera amin'ny fahasalamana rery nandray fepetra iarahana amin'ny commune io iarahana amin'ny district io dia ny hoe ny selena ilay fasana nandevenana an'ilay tovolahy zay tsy vita fikarakarana atreto tsy mbola voafehy ny fiparitahany van'aretina pesta eto Madagasikara tsy mijanona ao amin'ny ministerin'ny fahasalamam-bahoaka irery ihany ny andraikitra fa didiny tsirairay ihany koa ny mitandro ny fahadiovana indrindra fa ny fanarana ny toromarika omeny ny tompon'andraikitra ara-pahasalamana eo amin'ny lafin'ny ara-kolotsaina asa mahavelona ny fandrarana ara-kolotsaina mbola maro anefa ny sakana amin'ny fampiroboroboana izany eto amintsika keziarabeny manana asa mahavelona tokoa ny fandrarahana ara-kolotsaina izay tetikasa natao amin'ny fananganana orinasa eo amin'ny sehatry ny kolotsaina anisany mbola sakana amin'ny fampiroboroboana ny indostria ara-kulturala nefa ny tsy fampiny ny vola ny traikefa ary ny fanohanana ireo izay misehatra eo amin'ny olafiny io raha ny fanazavana azo avy amin'ny mpamokatra sarimetsika mahavelona le izy fa mila fahaizanao mampafantatra ny zavatra ataonao ihany sy ny fanananao hoe ny fihavana satria maro no efa hoe misehatra amin'ny tontolon'ny kolotsaina io fa hainao hoe manavaka anao sy ny produit omenao na ny service omenao misy anankiroa le olana hoe voalohany somary hoe maimaika zany ny famokarana miendrika vokatra fotsiny fa somary négligé le qualité fa manendrika quantité kokoa dia ny anankiray koa nefa fa mipetraka le tsain'ny mpanjefa raha vao film gasy zany dia efa ohatrohatr'izao zany dia nefa ny zavatra misy mivoatra foana io fa tsy mitovy tamin'ny taona roa arivo fa efa nisy ny fivoarana tanora misy 720 nahazo tombontsoa manokana avy amin'ny fanosehana ny tetikasan'izy ireo mahazo fampiofanana izy ireo izay nanomboka androany ka haritra mandritra ny 15 andro na inona sehatra ka misy resaka fampandrosoana dia tsy maintsy ao anatiny ny resaka kolotsaina raha iresaka momba ny fambolena isika ohatra dia raha tsy ny kolotsaina ny voakitika voalohany indrindra amin'ity fambolena ity vary ny foto-tsakafontsika malagasy raha tsy ny kolotsaina no apetraka amin'ny resaka fandriam-pahalemana satria fatatsika fa omby ny fototry ny harenan'ny malagasy ihany koa raha tsy ny toe-tsaina sy ny kolotsaina no apetraka ho ambony amin'ny resaka fampandrosoana amin'ny ankapobeny ny fahadiovana ny fahasalamana ny fanatanjahantena ny fampianarana ny kolotsaina no atao ambony dia ambony amin'io samy misy sehatra iseharana tsapany atao anivon'ny ministera zany ka dia aleo atao zay hahamatihanina an'ireo sapandraharahana ireo olona misehatra amin'ny lafin'ny kolotsaina raha ny fantatra ny 15 ny volana oktobra izao no tanterana ny dingana voalohany amin'ny famaranana ny tetikasa tosikara ity tetikasa ity izay natao fananganana orinasa eo amin'ny sehatry ny kolotsaina ireo tanora 720 vosikajy ireo no azo ny famatsimbola avy amin'ny fanatanterana ny tetikasan'izy ireo tentana 20 tapitrisa ariary ny loka ho an'izay mpandresy tontolon'ny kitra kosa indray roa ampitelopolo nisan'ireo ekipa ifanitsana amin'ny dingan'ny apahenina ambe folo danana besy amin'ny adinany amboaran'ny Afrika ny fosa junior boeny no solotena malagasy amin'izany Henri Florian
efa fantatra avokoa ireo ekipa 2-3 hiatrika ny ampahenina 70 bis hiadina ny amboarany confédération na taranja baolina kitra. Ny 40 amin'ireo avy amin'ny fiadina ny tompon-daka ny Afrika ary ny 40 hafa kosa indray tafita teo amin'ny fiadina ny amboara. Anisan'ireo mandray anjara amin'izany ny Fossa Junior Buena avy eto Madagasikara izay voararaka avy tany amin'ny fiadina ny tompon-daka. Raha ny vinavinareo teknisiana mety eo amin'ny TS Galaxy avy Afrika Atsimo ity ekipa malagasy ity, ny tsy farany izay nandavy ny ekipa ny Knapsa Sport Itasy teo amin'ny ampahany 13 ho an'ny amboarany Afrika. Ny 6 Oktobra ho avy izao any Egypte no tanterana ny antsapaka ho an'ireo ekipa ifanandrana. Ho fantatra amin'ny fotoana ihany koa ny daty sy ny toerana nantanterahana ny lalao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena no lavan'ny fitsarana tany Tunisia. Ny fangatahana fahafahana vojomaika ny kandida filoham-pirenena any toerana Nabil Karoui. Fanadina. Nabil Karoui restera pour l'heure derrière les barreaux. Mijanona any amponjatrany Nabil Karoui, kandida filoham-pirenena amin'ny fifidianana fiodinana faharoa tanterahana any Tunisia. Roa herinandro mialoha ny irosona amin'izay fifidianana izay, omaly no lava ny fitsarana tany an-toerana ny fahazahoany fahafahana vonjomaika. Ity tranga ity izay mampiayany maro ny amin'ny tohiny rara any Tunisia. Anahoana ny fifidianana raha toa ka mbola voatazona any amponja ny kandida iray. Raha tsy ivona ny volana Jolay lasa teo ity kandida ity no voaroiroy tamin'ny rara fanotokodinam-bolam-panjakana sy famotsim-bola ka ny tanana amponja nanomboka ny 17 ny volana Aogositra lasa teo. Ny tenany izay nampiasa ny ainao manjery mba hanaovana ny fampelezan-kevitra tamin'ny fiodinana voalohany ary ny vadiny no nitetin'ny tanàna sy nidina ifotony nandresy lahatra ireo mpifidy paikady izay naomby ka nahatonga azy tamin'izao fiodinana faharoa izao. Manoloana ity rara ity miantso ny fitovinjo eo amin'ireo kandida mpifaninana roa amin'izao fotoana izao ny antokony Nabil Karoui, ny gazety maro any Tunisia ary ny vondrona iraisam-pirenena sy ny mpanaramaso ny fifidianana. Raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao, ny kandida iray any amponja, ny iray mampiseho ny heriny sy ny fahadiovany eraky ny tanàna. Ho an'ireo mpanohana ny Nabil Karoui, fanapakevitra politika ity fitazomana amponja ny kandida an'izy ireo ity. Raha ny lalàna any Tunisia, raha voaheloka mialoha ny fotoam-pifidianana izay ho tanterahana ny 17 Oktobra izao i Nabil Karoui, avy hatrany dia miala tsy ho isan'ny kandida intsony na disqualifié. Fanapakevitra izay mety hiteraka korontana any an-toerana. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity, hankasitrahana ianao nanaraka izany soa fa tsara atao. La 4G Batelma vous présente Nivavo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivavo.